Satria première république efa tantara iny. Inona moa le izy teo, inona vivant? Ancêtre vivant. Première république efa tantara iny. Soazy angamba soa ny première république ny oviresaka eto. Fa misy kosa lesona azo soahina avy any. Any aza ny tena misy lesona azo isoahina ho an'ny efa quatrième. Deuxième république efa lasa iny. Troisième république efa lasa iny. Quatrième république efa eo ny lalam-panorenana. Fa le olona ao anatiny ataoko fa mbola sisy eo angamba. Ary raha mitsangana ny quatrième, mety isaiko ho azy daholo tsika zao. Disparaître makaiza makaiza, fa samby eto anatin'ny Madagasikara ihany. Bonne gouvernance eo zao manahirana. Bonne gouvernance amin'ny régime firy république no resahina eto. Dia manahirana be. Fanjakana tsara tantana. Ah. Fanjakana tsara tantana amin'inona? Information sary information. 5% ny vahoaka malagasy no mbola miaina amin'izany information zany? Afa-tsy ho an'le olo mpanao affaire angamba. Manaraka inona ty mail internet à gauche et droite. Oh, ary misy business tsara, ary misy business tsara. Ny Malagasy maro an'isa tsy any mihitsy, tsisy resaka internet zany. Tsy any sady lasa lavitra isika. Tsy any mahitsy. Tsy hampianatra an'iza n'iza hoe fa ny hevitra no apoitra. Le rôle de l'administration. Le rôle de l'administration, il est satisfaire les besoins des administrés. Point. Io zao tokony vilabilarisika fotsiny, aza tena raha lavitra be fa manjary fanina ny vahoaka. Ino ina ndraiky ino tsaiko ny administration? Hanome fahafahampo ny filany vahoaka, ny vahoaka amin'ny filany sara. Io filany vahoaka io dio izy anaty ministera io. Hitantsika ao anatin'io ministera misangana io ve le tena tadiavin'ny vahoaka? Sahala amin'ny tena chef de région zany anie ka manahirana fa tsy tantaran'ny fiainan'ny chef de région fa mandreraka ary soa vita eto. Mbola moramora ny tantaran'ny fiainan'ny Malagasy amin'ny ankapobeny. Toy izay ilaza ho izao anie ny fahitana zany fiainana région zany. Dia ngasika anany. Fa zay ihany ny ahy. Première république zany mba sarosaro tena ihany. Tsisy an'izany sekal zany. Asa na mba ny président na ny présidence na ny primature satria mety ny ahitanao an'izany. Inona zao zany sekal zany anaty poche rehetrarehetra. Dia gaga ianao hoe bonne gouvernance mankaiza ty? Tsisy an'izany. Asio station essence, asa district, région, nationale ia hainy filanana carburant taloha Kazomanga. Tay angamba taloha iny mahazo 20 litres par jour anao. Zay le service normal zay. Arakaraka le tomobilim-panjakana, 20 litres par jour vita. Ampy anao iny. Tsy tokony ho laninao aza zay ka. Matoa laninao androany zay, sy mazava ny course nataonao. Fa amizao tsy haiko tsony hoe ino izy ty. Fa nanao mpampatahotra eto Madagasikara dia isika manam-pahaizana sy le mpivavaka. Ino taminao? Raha vao zaho resaka manam-pahaizana dia hoe maty ao androany. Raha zaho resaka kristiana dia hoe maty ao androany. Voafitaka koa ao androany. Sao dia misy vahaolana atolotrao aloha alohan'ny Le vahaolana angamba, le vahaolana angamba, aleo sika mitady le bonne gouvernance bien encadré hoe transition, bonne gouvernance de transition. Satria quatrième république hanao ny bonne gouvernance zay olo tonga eo. Ya, tadidianareo zay le teny faharoa. Ya, bonne gouvernance nao zao tsy raha hanaraka an'izao no mipetraka amin'ny quatrième république. Fa mihinana olana dia izy zay. Asa inona nataontsika catéchisme ve? 32 ministère amizao sa firy ministère? Ministère an'izao, zao ny bonne gouvernance ilaina amin'ity ministère ty. Asa tena en deux pages zany, en deux ino zany, en deux colonnes. Ny zavatra tadiavin'ny vahoaka, ny zavatra tsy ilaina. Ataovy an'izay par ministère satria nahirana. Zay napetraka amin'ny toerana dia anazy io service io. Manao examen aza amizao fotoana zao mampangoritra. Zaho nefa raha tamin'ny régime tato ato aho nanao académie militaire, zaho tsy afaka zany mihitsy. Tsy afaka mahitsy bala tsy caporal école. Hananiko zaho anie tena mamparary sofiny e. Hiditra polisy ianao zao million kosa 7 millions eo en moyenne. Hiditra gendarme 7 millions. Hiditra magistrat, académie militaire. Lafo. Aza mieritreritra ny zanaky ny izy ho afaka amin'izany fanadinana atao amizao. Manao concours tompoko ny soaintsika amizao. Ha! Firy amin'ny siècle zao? Loza reo ambarako anareo. Anka ny dalina zaiky. Ny zanak'olo manao kravaty aby afaka polisy. Afaka gendarme. Ny zanak'olo manao kravaty. Le zaza matanjaka mihazakazaka firy kilomètre sy mètre eraky iny tsy afaka daholo. Dia misy aza sasany ny basy nampidesiny civil tao le fokonolona mpanaradia. Boko ty basy ty. Iny zatra dibera. Le zaza zatra dibera zatra iny lasa filaminana. Satria mba ka hampiseho hay manana poste. Be dia be fa tsy ho vita. Fa gagagaga ihany le hoe bonne gouvernance. Limité-tsika raha ty fa tsika manjary sahirana ny vahoaka. Aleo ferana misy hoe bonne gouvernance mandra-pahateraky ny quatrième république. Aleo limité dans le temps, dans l'espace. Fa ho sahirana eo sika. Ya, sika. Misy arrestation zay tamin'ny école taloha, tsy maintsy misy an'izay ataonao. Misaotra betsaka tompoko. Ka azafady, vetivety, vetivety. Tsika moa mafanaraka tamaraina hoe 2 minitra ihany isaky ny olona miteny, somary efa nanaiky ihany zay mihoatra le. Le olona manana mahay CNZR be da be à Madagasikara, fa izy le olo intègre anaty teraka an'io, zay fa tsika mamaly zay. Saotra. Misaotra.